Koa miteny androany aho satria mahita ary mahafantatra fa misy an'ireo ilay olona 11 no samborina fa satria nanao akanjo menamena izy na nitondra badge izy na nisy nanao tondromolotra dia any am-pigadrana izy izao. Ontsa ny ahy izany omaly e, ontsa ny ahy izany omaly. Fihatsarambelatsihy re zany ty. Ontsa ny ahy zany omaly e, ontsa ny ahy an'izany omaly e. O ramose a. Tena à ce point là ve ny fitsaram-belatsihy anao Ravalomanana? Adinonao ve zany hoe nandeha nanao manifestation zany voninahitra Eugène zany, nandefasanao gros bras, ontsa Analakely iray manontolo ny tsy afaka nanao n'ininona. Mbola velona Voninahitra Eugène iny. Mba mangataka anao aho Andriamatoa Voninahitra Eugène, Monsieur le député, zokibe, ataovy ny témoignage-nao hoe nidina teny Analakely ianao, tsy ny tafika no namonjy anao teny na ny lako lako anao teny fa ny gros bras nalefan'i Ravalomanana. Mbola velona ianao io. Mbola velona ianao. Tsy vitan'izany, ontsa anie aho, ontsa anie aho. Averiko ihany, mba tena dada le fihatsarambelatsihy e, tena manaiky aho, c'est un vrai comédien. Zao an, mbola velona Victor Ongy, fantatro fa tsy ho tatinao zay resaka zay, mbola velona Victor Ongy, izaho zao ramose an, Ity en face nao ty no premier opposant anao tam 2003. Azonao? 20 mars 2003 i Fleury Rakotomalala no nampidina olona teny andalambe nahatratra 5000 personnes ny olona nidina teny andalambe tompoko dès le 2000 dès le 20 mars 2003. Mbola velona daholo ny vavolombelona amin'izany. Ary afaka manome porofo ireo hoe marina izany tenin'i Fleury Rakotomalala izany. Inona ny zavatra nataonao le 20 mars 2003 rehefa nidina teny an-dalambe zay? Andeha haneho hevitra hoe tsy lafo ity Ravalomanana ity. Inona ny zavatra nataonao? Nisamborina daholo zay. Zato voasambotra ao. Satria tamin'izay fotoana izay aho tafatsoaka tany amin'ny résidence ary ny alin'iny aho tonga dia any anaty avion tafatsoaka taty à Frantsa. Zato voasambotra ao. Victor Wong voasambotra ao. Ry Abdillah sy ry Betina voalako teo Analakely teo. Voalako aho. Gros bras no nilako azy fa tsy ny miaramila. Giadra firy taona Victor Ong? Nigadra firy taona ireo olona avy any amin'ny faritra nogadrainao? Dia androany ianao no miteny hoe ontsao aho e, ontsao anie izany ny foko e, taona le, odoy e. Miala tsiny aminao aho Ravalomanana, mpiatsara velatsihy ianao. Ary tsy nahita olona mihatsara velatsihy mihoatra anao. Vao omaly omaly izany zavatra izany nitranga. Nopotehanao ny avenir an'i Victor Ong. Mbola any izy, mbola velona izy, vavolombelona an'izany. Sady voasambotra ny voalako. Ary tsy vit, tsy Victor Ong ihany an. Maromaro zareo. Fa Victor Ong no tadidiko. Nanjary izay sy Victor Ong efa nitenenina tamin'izany hoe sambotra hono ny ao. Nentiny ny hafanam-po fa hoe liberté d'expression, nentiny le élan be hoe 2002 zao, efa andron'ny moderne zao, nosamborin-dRavalomanana, gadrain-dRavalomanana. Marcel Bernard, ry Lahady Samuel, tany anaty ala tompoko ny niafina, nipipi ny boisson sotroiny, mbola velona koa Marcel Bernard iny. Nitondra ny mangidy ireny taminao. Maromaro ny olona nitondra ny mangidy. Mbola velona Rasoza Charles. Voatery tsy maintsy nitsoaka niala an'i Madagasikara. Maimaika. Mbola velona Roland Ratsiraka. Nitondra saina fotsy nandray anareo tao Tamatave fa tsy nanakana anao ny nanagadra azy. Dia androany ianao no niteny hoe taona le. Ka hoy ianareo hoe, Miray ino tsika? Mifanaraka tsara. Ary fantatr'Andriamanitra izay mahasoa antsika. Fa ny zava voalohany tokony ataontsika aloha, dia aloha tsika hitovy hevitra tsara. Hoe tena miray hina tsika ato anatin'ny mpanohitra. Miray hina amin'izay hahasoa ny vahoaka malagasy ary miray hina isika amin'ny hevitra izay hotratrarina dia hoe mba tsy hampanjakana eto amin'ity firenena malalantsika ity izany hoe didy jadona izany. Ka dia matoky sy mino aho fa ianareo izay manara-dia, maha lehibe mpanohitra aho hoe nitenenako an'izany aminareo. Rehefa manome toromarika ireo mpitarika dia araho antsakany sy andavany. Matoa izy miteny hoe miantso antsika hiray hina dia satria ny antony dia izao, entre autres, tady ho rava ny LMDM. Averiko. Tady ho rava ny LMDM. Ny aty amiko manokana zao dia efa misy miantso hoe inona ny hevitra Monsieur Fleury? Misoratra zany aho an! Azoko aseho public zany! Fa noho ny fiarovako ny akama satria tsy averiko, misy akama nalefa koa any amin'ny RMDM. Sofina maso, orona sy tanana. Inona ny hevitra ry akama? Fa mitady lalana izay ato ambadika fa tsy hamely ity RMDM ity. Dikan'izany ny hafatra rehetra rehetra Andriamatoa Ravalomanana izay alefanao amin'ny alalan'ireny olona ireny hoe teneno aloha Fleury ajanony io fa rehefa vita ny tolona dia mifampiresaka tsara tsika, izaho ve ray aman-dreny no mba fitahanao amin'izany a! Dia ataonao indirect le izy eo. Raha te hiresaka amiko ianao directement dia atsoy aho. Fa za aza anaovanao sasy teny à gauche à droite ery ananona ery hoe mila miray hina tsara aloha tsika. Aty amin'ny coulisse ianao mandefa olona. Miteny indirectement hoe mba resao kia Fleury ajanony io attaque frontale amin'ny momba an'i Ravalomanana io. Fantako tsara mihitsy fa tsy tafavoaka ny tolonareo ary tsinjoko izany satria efa ela aho no natsinjo an'izany. Aza taritina aho handeha hiditra any amin'izany atao hoe RMDM fa vao nanomboka io ka vao ianao no lohany tao dia efa nijanona ary tsy niditra. Nanana fotoana aho niresahana taminao ary nitsapako anao, nitesteko anao ary nahitako hoe ary rehefa henoko daholo ny renseignement tsapako hoe tsy niova ianao ary rehefa miheno anao io aho dia miala tsiny tompoko lahy, miala tsiny ray aman-dreny fa tsy niova ianao. Tsy niova ianao. Raha niteny ianao hoe apa firy ny Saddam Hussein, apa firy ny Kadhafi, dia raha nampianao hoe apa firy ny Ravalomanana koa tamin'ny androny izy nasiaka, dia tena nanaiky aho tompoko hoe tena niova tokoa Ravalomanana an! Fa ny tena marina tsy nanalavitra an'i Kadhafi sy Saddam Hussein Ravalomanana. Aza manao taon-dasa tsy tsaroana eo anao, aza matao misy aza mizesta toy ny hoe sainte, ohatran'ny hoe ianao izany ny sainte nitosy amin'ny tanàna. Miala tsiny aho tompoko fa raha misy tena hoe mpanao politika Nanagadra vahoaka maromaro tamin'ny tantaran'ny firenena malagasy dia Marc Ravalomanana ny voalohany. Voalohany tompoko ô! Tsy mbola nisy izany hoe massivement ny olona avy any amin'ny faritra nitaomina tamin'ny avion gadraina andeha higadra any Tsiafahy na eny Antanimora. Ny fianakaviany amin'io any amin'ny faritra avaratra. Ny fianakaviany amin'io any Sainte Marie. Voatery mifindra aty Antananarivo hikarakarana an'ilay havana mihinana mangahazo na mihinana gagazo ary Tsiafahy. Tsy Malagasy iray na Malagasy roa no tratran'izany fa aman-jatony. Aman-jatony. Dia eo indray le sasany milaza hoe aa satria io no tsy tian'ny miara-manonja dia izay no dia mifandrirotra eo nareo. Ny miara-manonja koa milaza aa zay vao miha hanamafy ny tolona, navadika lasa tolona ilay tatitra saika hatao, dia tsy hijanona koa ireo, dia inona indray izany ny zavatra hitranga? Ny olona rehetra anie samy nalala e! Fa tsy hoe andeha hidina eo an-dalambe dia hanao tatitra izany tokoa ny eo. Samy nalala an'izany ny olona hoe andeha hanongana an'i Andry Rajoelina nandehanana eto. Izay no nahatonga ny olona hoe aa aleo tsika tsy makany fa tsy mamely io misy fitaka. Izay no mahatonga le hoe rehefa hanao ianao dia tonga dia hazavao mihitsy hoe hanongana an'i Andry Rajoelina tsika dia vous assumez les conséquences comme vous prenez le pouvoir si jamais vous réussissez. Izany hoe raha mi-échouer ianao dia malalaka ny varavaran'ny tsy afahana Antanimora. Mi-réussir ianao dia malalaka ny varavarana andraisanao any Iavoloha na Ambohitsirohitra.